Kolo FM manolotra ho anao. Aina mifaningotra. Tantara mitohy, nosoratan'i Rija Niaina. Novelomin'i Tapa-porohana, Christophe Rabearimanana, Nofy. Niaraka tamin'i Nirina, Felana ary Sofaniry. Nandray feo, Felana Andriamalala. Nandrindra lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa, Tapa-porohana. Malainday komana anie izany havako izany e! Tsy azoazon'lah angaha ilay laokantsika sa ahoana e? Aa. Nefa efa mba nataoko an'ilay tena ankafizin'lah mihitsy io. Eny e. Fa misaotra akia fa tsy hoe ilay sakafo nokarakarainao no tsy nety tamiko fa ny vavoniko mihitsy no mihidy tamin'ny resaka nampanantsoin'i Tale ahy teo a. Fa misy inona Rado? Nampiantso ahy Tale miantso anao e. Ary nilaza izy fa tsy maintsy hamita iraka maika any amin'ny faritany hono aho. An? Ary ny tena tsy tiako dia tsy maintsy miainga rahampitso dia ny rahampitso izahay. Mba manao kinanga sy kitoatoa koa malala izany ao am-piasana anareo izany an! Dia tsy mba neritreretiny akory ve hoe mba mila fiomanana izany rehetra izany e? Na ny fanomanana ny sain'io zaza io fotsiny aza manao ahoana? Dia tena tsy haiko intsony re izy ity ry Mialy a! Tena malahelo mafy anareo mianaka aho ary tsy te handeha akory saingy izay moa no tian'ny orinasa ka dia tsy maintsy mandeha aho izany. Rato a! Fa tsy mba misy olon-kafa ve e? Na hoe mba ahemotra kely fa tsy maintsy hoe rahampitso dia rahampitso? Eo moa e! Mba mijanona izany havako izany. Satriko dia satriko ange hitoetra eto anilanareo mianaka eto foana e! Kanefa tsarovy ihany koa fa ny hahasoa ny ankohonantsika ny anton-diako any. Ary aza be hantahanta ratsy eo moa fa rehefa vita ny sakafo dia mba ampio aho hanomana ny entako e! Maraina be hono mantsy raha dia sofera no haka ahy eo rahampitso. Herinandro sahady izay no nahatongavanay teto amin'ity toerana ity an! Fa mahafinaritra kosa aloha ny tanàna e! Na ny fiarahamonina, na ny voary. Indrindra moa no mitazana an'ireto lohasaha lokoin'ny masoandro madiva hilentika e! Ity tokoa izany no Tandindon'Iarivo mirehitra jiro e! Eh! Any tokoa izay izy mianaka. Ity izaho koa dia lozako variana mandoka sy manembonembona eto. Marina raha saika henoko hatramin'ilay finday naneno. Ah, sady ilay vadiko mihitsy ity miantso ity. Allô? Allô? Manahoana ny vady malalako? Salama tsara akia malala a! Nareo mianaka any manahoana? Za eto izao vao eo am-panembonana anareo mihitsy. Salama tsara izay aty ka! Eny e, misy fotoana somary mahatsiaro mangina ihany tsy zatra nilaozana. Koloina misy fotoana no mitady anao. Mitsapatsapa rehefa hatoriana izay mianaka. Ry Tsaroako ery ny fiainantsika telomianaka rehefa takariva tahaka izao a! Za milalao azy rehefa avy miasa iny dia ise mikarakara ny nahandro. Aza manao ze hampitomany sy hankarary fo ahy eo elah Rado a! Tsy efa misy mpikarakara mahasolo ahy zany any e! Laviro ny saina ny ahiahy ry Mialy fa tsy mbola misy ary tsy hisy mihitsy zany a! Ny vatana no aty fa ny fo sy ny saina any aminareo mianaka foana. Sa irarianao hitady mpikarakara? Madika eo io rado io an! Mba sangisangy fotsiny ve ny ahy dia mitady hanararaotra eo? Endrey tsara ny vadiko any lavitra any an! Za no tena hendry ange aty e! Eh, avelako kely ianareo mianaka aloha fa miantso any lehibe anay. Eny ary e! Ba mamy be! Ie, ba ao amin'ny koloanao ary e! Zay vadiko tiako be an! Hendry anie ity koloana zanak'i dada sy neny ity re olona e! Ao ary nony kely aloha fa ohatrany efa ela izy izany e! Sady io koa dada fa miantso antsika amin'ny finday. Allô? Allô akia, salama, salama nareo any e? Salama tsara ka! Io minono io ny zanakao. Aleo esoriko kely aloha dia ho henoinao izy mitomany anie e! Aza ampijaliana ny zanako Mialy a! Omeo nono izy fa efa henon'i Dada izany. Zanakao irery angaha? Zanak'i Neny koa moa ndry ô! Zanakitsika mantsy e! Fa izao no tena iantsoako anareo e! Vita amin'ity faran'ny herinandro ity ny asa eto amin'ity tanàna iasana ity dia tsy maintsy hifindra toeran-kafa indray izahay hamita an'ilay asa manaraka. Soa akia ny vita fa dia mazoto mivezivezy mihitsy anie nareo izany e! Izay ilay vaovao fa sady mbola am-perinasa koa aho io fa rehefa malalaka mamerina miantso anareo mianaka aho e! Izay akia malala a! Mba maika mihitsy anie e! Oh! Tapahany sahady ilay antso. Ny teniko tsy tapitra akory. Efa ho iray volana izay Rado tsy nahenoana vaovao. Tsy hay na nanao ahoana nanao ahoana. Andriamanitra ô! Aza avela hieritreritra ratsy sy hevitra izay mahazo ny vadiko any lavitra any aho. Dia sanatria ve ka nanadino anay mianaka tanteraka izy e? Inona anefa no antony? Hum, tsy mino aho ka. Sa ve nisy nanjo azy any fa tsy nolazain'ny orinasany tamiko? Ampio aho Tompo. Hum. Ary nahoana marina moa raha ndeha hanontaniako ny orinasany e? Izy ireo mantsy no inoako fa tsy maintsy manana fifandraisana aminy. Ie, aleo izay mihitsy rangahy no atao ah. Eto ve dia hiasa saina re ireto tsy ahitam-bahaolana izany. Tsy hiandry ela fa rahampitso maraina ihany dia hanantona ny orinasa nandefa azy tany. Mba inona koa ary ty mampidonaka an'i Ratolafy ty e? Hum. Tena tsy fanaon'i lery izao an. Lasa tsy ahitan-teny firy lery tato ho ato. Aleo rangahy tonona fa mampalahelo to mahazo azy e. Lasa tia mitokatoka-monina sy mandefa vinany lava izany. Mbola ity rato a. Fa inona ity mahavariana an'lah lava ity e? Hein? Oay. Hay ve elah ihany ity ry Haja? Za ihany ka. Fa tena tsy henoko ny nahatongavan'lah teto a. Fa inona hoa no mahalasa saina an'lah ity e? Efa ho firy minitra letsy aho nandinika an'lah teto nefa tsy tsikaritr'elah mihitsy. Fa misy olana angaha? Hum? Maninona raha zaraina fa raha aty elah no maninomaninona eo, inona ny hanjo anay mpiara-miasa aty alavitra aty? Tsy maninona izany letsy aho fa mba lasalasa saina kely eto fotsiny aho. Sao dia mba marary ary aloha elah hitadiavana fanafody dia mbola mazava ny andro e! Tsy toetran'lah mihitsy mantsy izao manjombonjombon-dava izao. Ny tena marina letsy ry Haja a! Hum? Malahelo an'ireo vady aman-janako aho. Malahelo. Efa ho iray volana mahery izay no tsy mifandray izahay. Eny fa na dia an-telefaonina fotsiny aza. Ilay tambajotra ampiasaiko nefa tsy mahazo aty amin'ity toerana alehantsika ity ka dia tsy misy fika letsy e. Izay no tena olana amin'ilay manambady letsy e. Te hiteny an'lah letsy aho hoe courage elah. Mbola ho avy ny fotoana hihaonana aminy. Tsy mora mitady vola aty alavitra aty, nefa ataovy andoha mandrakariva fa ho azy ireo ny hivoahan'ny lany trano ka ze atao an, hery sy fifaliana de mora ho an'lah ny hiatrika ny asa mafy aty. Hum. Tena tsy eo amin'lah tokoa letsy ny lelo dia hoe ahisino ahisino a! Hita mihitsy le ty hoe tsy mbola manambady. Mamy ange lty izany manambady izany e! Indrindra indrindra ny manana zanaka ho harena. Eny e, ekeko fa harena tokoa ny zanaka, ary hoe tsy manambady aho, nefa kosa manana an'ireo ankohonana nilozako aho. Misy an'i zandry sy neny eo izay mbola mila ahy sy hanampy ahy izy ireo. Ka zay no tena antony mbola tsy hanambadiako. Marina tokoa letsy ny tenin'lah fa misaotra. Soa fa misy an'lah mba maka hery ahy aty an-tany lavitra aty. Dia samia mahery letsy e! Isika izao tokoa no atao hoe mpirahalahy mianala ka elah tompoko moa za tokon'lah. Izay ray dinidinika letsy ray donak'afo a! Ray vatsy ray aina. Hum, ary andao amin'izay hamonjy ny asa fa efa vita ity ny pause kely. Euh, zay zany madama a! Io laharana findain'i Hajo io ihany no hany sisa tambazotra mahazo any amin'ilay toerana. Toerana anaty ala sy ambanivohitra be mantsy ilay alehan-dry zareo farany iny. Azonao antsoina io laharana io fa kosa aoka mba ho amin'ny andro sy ora tsy fiasana azafady. Eny tompoko, dia misaotra indrindra anao. Hilaozaka angamba aloha ianao. Andeha za tsy izy ary madama. Mirary soa anao hatrany e. Humm hatsaran'izay vadin'olona re zao. Hay, sady fandehany e. Nahazo tokoa aloha Rado nahazo an'iny tovovavy iny e. Ny fibanjin'ny masony teo, ny volony kanto, ary indrindra ny toetra malemy paika sy fahalalam-pomba izay nasehony. Tena zana-javatra an! Andriamanitra ô, aza mitondra anay amin'ny fakam-panahy. Ihaja, mbola tsy niantso ve letsy ilay vadiko? Hum? Ndry ry Tony e! Mba iza koa ary ity miantso amin'ny andro hariva fisakafoanana ity? Hum! Sambasamba mba maneno finday hatramin'izay nahatongavana taty an-tanin'olona ko. Allô? Allô? Ramose Haja ve io azafady? Ein, izy indrindra. Fa iza kay raha tsy mahadiso e? Tsy izany re tompoko fa Mialy vadin'i Rado ihany ity e! Rehefa tsy nahazo azy elaela aho dia nitady laharana finday tao amin'ny orinasanareo dia ity nomen'i tale ahy ka elana tsiny indrindra nanelingelina anao. Afaka mba omenao ahy kely ve izy azafady? Tsisy tsiny re izany e! Ary aza miala ary ianao madama fa atolotra azy ity e! Mbola ity Rado a! Misy antso an'lah ty e! Antso ve le ty e? Iza koa letsy mba hiantso ahy eo amin'ny numéro an'lah? Izy aloha vehivavy e! Ary ty raiso fa lany ny fahan'le olona e! Dia mba miramirana amin'izay lesy fa efa madama mihitsy no miantso a! Tena misaotra letsy e! Ary aleo aloha hisintaka kely fa misaotra an'lah! Allo! Hum! Nibitaka tsy tany lery vao nahafantatra fa ny vadiny le niantso azy teo. Tena tsapako ny fifandraisana am-po misy amin'i Rado sy ireo ankohonany e. Maro ihany ireo bandy efa mba niaraka tamiko nandeha niasa lavitra tahaka an'izao fa hum! Tsy mahatandamba sy manadala tovovavy no ataon-dry zalahy raha vao tonga amin'ny tanàna iray. Fa ty izy dia mbola tsy hitako hoe iny iny fa mibolila naka ary na hoe iny iny fa nandeha naka tsia. Na ny alikaola aza moa dia tena tsy nisotro intsony lery hatramin'izay nanambadiany izay. Taloha izy mba makamaka kely fotsiny ihany rehefa mba misy occasion iny fa vao nanambady dia tsy nanindry intsony. Hum. Maromaroa ny tovolahy tahaka an'lah letsy ry Rado a! Na zay koa aza mba te hanaraka ny dian'lah fa mbola tsy mahataty ny fakam-panahy. Mbola tsy niantso ve letsy le vadiko ry Haja androany? Tena ohatran'ny mbola tsy niantso letsy e! Angamba mety mbola misy manahirana azy koa any e! Sady aiza koa moa izy niantso anareo e! Nareo ary ity mbola tsy miala eo ambody kapoaka mihitsy ka! Fa tsy miala eo ambody kapoaka ahoana koa e? Ka jereo ange elah raha mihetsika eto akaiky eto mihitsy e! Miandry ny telefaonina haneno. Ko raha tsy fiandrasana azy no hampaneno azy io ko. Inona daholo koa ary izany sarisarin-teny sy esoeson-teny ampiasain'i Lery amiko izany? Tsapako efa manomboka ho sorena i Lery isaky ny angalana an'ilay finday isaky ny hariva. Kanefa aloha aleo hiafiana eto izay esoeso sy latsalatsa eo e. Ny zava-dehibe amiko dia ny fifandraisako amin'ireo vady aman-janako. Hum. Njay ary fa saro-pisaina anie lahy. Maneno le finday. Rado a! Ty letsy ny antson'lah a! De lazao madama fa efa efa-bolana sisa hoe. Oay, misaotra letsy e! Tena misaotra letsy ah! Ary hivoaka kely atsy ivelany atsy aloha hiresaka aminy an! Andao ary e! Tena diso trop kosa aloha ty ataonareo mivady ty Rado a! Aiza ko niantso ny vadiny rehefa maneno maraina ary lakolosy mampandry amin'ny alina. Dia miala tsiny amin'lah ry Rado fa ho simbaiko iny bus iny na mody lazaiko hoe very tampoka. Aleo rangahy samy tsisy hiantso any ah. Za ve ny tompon'ny finday toa za ndray ty no mangatakatana. Ese eh. Dia anio zany Rado ny ifandraisan'i Lisa amin'ny farany amin'ny findainy. Mahandrasa afaka efa-bolana ndray. Andriamanitra ô! Roa volana indray izay ilay laharana nazahoana an'i Rado tsy tratra antso intsony. Ny zaza ity manao tsy salama. Asa na noho ny alahelony azy koa angaha? Dia inona indray re no ataoko e? Aleo rangahy handalo any amin'ny orinasa indray sao mba misy fomba hilasana aminy aho. Dia izay no izy tale a! Asa raha mba misy azonao atao ahazoako an'ilay vadiko fa tena tsy salama ny zanakay ao. Tena tsy hitako madama izay azoko atao anao a! Ny asa tena ao anatin'ny fanaovana azy mihitsy izao. Ary na ny hifandray aminy aza tsy hahazo azy mivantana. Ary ny vadinao koa dia isan'ireo mpiasa tsy afa-miala amin'io asa io fa tena ilaina. Tsy maintsy ireo mpiantsena ny sakafon'izy ireo no miakatra indray mandeha isam-bolana ao an-tanàn-dehibe mba miantso kely mampita sy mifampanontany vaovao. Moa raha misy ny tena ilaina maika dia tsy maintsy mampaniraka faran'izay haingana izay. Mba ataovy re tompoko izay mety a! Mino aho fa na izy koa aza any izay malahelo anay mianaka. Tena ny ain-janako mantsy no eo am-pelatanany. Asa na noho ny alahelo azy angamba sa ahoana fa tena marary ilay zanako e! Diso mifaningom-panahy loatra mantsy izy mianaka ireo. Sao dia mba madama kosa raha manimanina azy e! Izy any zay miasa tsara ery mamita ny asany. Iza no mahita raha efa mba misy mpikarakara izy zay any ka tsy mahatsiaro anareo mianaka akory. Atokisako ny ahy raha resaka zay e. Fantatro tsara raha Rado. Nefa asa, iza moa no mahita. Ny ela maharay roa le fitenenana zay. Humm, mihetsika elah ry tale. Eto no azahoana an'ity. Ah, zao ary no andeha atao madama a. Mihaino anao aho tompoko. Toa ohatran'ny variana be mantsy ianao izany no ataonao tsara banjina ny tavako. Eny e, zao no izy e. Euh, misy fifanarahana kely ity ka raha mety aminao dia ataoko izay hevitra hodian-dRado faran'izay haingana. Lazao re tompoko fa vonona aho. Humm, zao e, hotsabointsika ny zaza dia rehefa izany dia ampiakarintsika Rado raha toa ka manaiky ahy ianao. Maninona tsara hoe Andriamatoa Tale? Mba matahora an'Andriamanitra re tompoko ô! Marary mafy anie ny zanakay e! Ary nahoana no dia filana mamohehitra tahaka izany no asetrinao ny fitalahoako? Averiko tsara fa sao tsy ren'ny sofinao. Marary ny zanakay ary mila an'i Rado rainy. Ka mba miangavy aho, ampidio re izy a! Izay voalazako anao izay no izy e! Rehefa tsy hanaiky moa ianao dia mandrasa ny roa volana hahatongavan'ny vadinao izany e! Tsy mahalala an-dRaboana tale angaha? Iza no tsy hanaiky ahy eo nefa ianao? Omeko safidy roa ianao a! Ny iray a, tsaboina ny zanakareo, za miantoka ny lany rehetra fa Rado mamita ny asany. Na hoe ampiakariny Rado a dia nareo no miezaka amin'izay hitsaboanareo azy. Fa kosa ao anatin'izay dia mila miaraka tsika ka ahoana ny hevitrao madama tsara tarehy? Dray. Tsy vanona ianao e! Mba nantenaina ho ray aman-dreny kanefa izao ny toetra. Tsy mba hatr'ilay zanako sy ny tenako akory. Veloma ianao tompoko ary tsy handingana an'ity varavarana ity intsony raha izay tongotro. Eh! Malalaka ny varavarana ramatoa kely ô! Tsy misy zavatra azo maimaimpoana zany eto. Ndao za tsy izy. Mody ny aty e! Mialy a! Aiza nareo mianaka e? Marina tsy feo an-dRado izany. Ie, tena izy mihitsy. Mandrosoa re Rado a! Mialy, manao ahoana ny vady malalako? Dia tsy mba notsenainao akory ve akia ny vadin-dry na dia hoe teo am-baravarana fotsiny ihany aza? Ary aiza Koloina? Tonga soa ianao vady malalako. Mialy a! Fa ohatran'ny tsy mahafaly anao ange izany fahatongavako izany e! Nefa mba nataoko surprise. Rato a! Mialy. Efa tsy ady intsony koloina zanatsika. Ahoana tsara hoe ry Mialy? Rato a! Izay voalazako izay hoa. Mafy ny mahazo ahy teto. Andriakaiky o! Niady irery aho. Na dia nisy an'i Neny nanampy teto tsindraindray ihany aza. Narary mafy koloina ka niafara tamin'ny fahafatesany. Ma. Efa ho iray volana izay no voalevina ny razana. Andriakaiky o! Vaovao inona re ity? Andriamanitra o! Very aho Neny a! Aiza ny tany alehako e? Koloina a! Ento manaraka anao Dada. Tahaka izay aho tsy nandao anareo mianaka na tsy tsy nisy asa natao aza e. Maizina amiko ny tany aman-danitra. Aa, tsy manaiky an'izao aho. Mafy tena mafy izao. Ento any amin'ny fasan-janako aho Mialy a! Mialy a! Oka re izay vadiko a! Efa niezaka ihany izay sy neny fa tsy tanana e! Ny saina ndeha amboarina fa tsy mampitondra ny tsy zakantsika Andriamanitra. Aiza le vady aman-janako zay ô? Aiza k'lolo ô, tsy ianao ki dada a! Tondran'i dada yaourt ange ry e! Raha mba teo mantsy zao ianao ry k'lolo dia mba nisy tsiratsira am-bavahady dada. Zao anefa ty na zaza hidongy bonbon ray aza tsy misy eo. Aiza re le zanako zay e! Aiza rangahy le zanako a! Ty fahoriana ty vadiko e! Andriamanitra ô, mamindrà fo aminay Ianao. Omeo saina matanjaka sy fo mahatoky izahay mba hanananay fanahy sy toetra hifanaraka amin'ny sitraponao. Vadiko ô, oka moa ki izay a! Nanjary fanaonao indray ity misotro toaka ity tato ho ato. Tonga dia miala rangahy tsy vanona. Rato. Mialà hoa tsy vanona nareo mianakavy e. Za koa tsy mila petsara velona ty. Mody mampangina eo anefa nandevona tsokosoko ny zanako rehefa avy nivoloina ao izy. Heverinao fa misy atakaloko ery angaha eo a? Andray Rado, Izany e! efa mba nanazava taminao kosa anie aho e! Tsy mila olona mpanadio tena aho e! A! Raha hendry ianao a, avereno eto koloina zao dia zao a! Mazava? Rado a! Ary mbay hoa atoriana ihany koa tsy reraka be ny bandy e! Mbay atoriako e! Rado! Mialà hoa! Fa nahoana no zonao tsy vanona e? Tsy fidiny ho ahy anie izany e! Mangina rangahy fa melaky be aloha. Rado! Dry, atao maraina sahady izany andro izany. Ary inona ny ataoko eto ambony canapé eto no tsy any ambony fandriana? Ay, ah! Mba omeo rano mangatsiaka kely ange aho Mialy azafady ah! Eh, taitra ny vadiko! Efa nanao lasopy ho antsika anie aho e! Sa inona no aroso anao? Izany ve? Tena tsapako mihitsy ny eo amin'ny fitiavan'ity vadiko ity ahy e! Arosoy ary e! Izay mihitsy izao no tsaroan'ny vavony dia mba asio sakay kely re ry malala a! Ity ary e! Chérie ô! Ahoana akia izay malala? Tena tia ahy moa elah ô? Eny akia malala a! Inona indray ary ny anton'izany fanontaniana izany izao? Hidongodongo indray izy io a! Izao ary e. Lazao ahy izay toetra tsy zakan'lah nataoko dia hifonako amin'lah izany. Fa tena tsy tantiko malala le enao mamo loatra miditry ny trano a. Eny e. Ialako tsiny akia raha nampalahelo an-dry ny fihetsiko rehefa za mamo iny a. Mafy amiko le nilaozan'i Koloina fa ny tena marina tsy tantiko koa dia za tsy nandevina an-janako izay tsy hitako nandritry ny herintaona. Mila mahay manaiky ny fitondrany avy tsika anie e! Ndao hivavaka, alahady anio. Aa! Aleo akia amin'ny heriny aho mandeha fa tena makavoka be aho ka! Menatr'olona any aho ka! Andray ry Rado, dia vao tamin'ny maraina kosa ve tsika nifampilokaloka sy nifampiresaka dia izao sahady no hitako vao avy mivavaka an? Ianao te hivavabava-poana amiko? Misy ve izany Andriamanitra izany ko rahoana nalainy ny zanako e? An? Misy izy dia aiza? Aiza? Ny satana zao tsapako hoe misy eto. Andray. Reko miaina any anatiko any ny fahasambarana rehefa iny za misotrosotro ny lazainareo fa rarakivy iny. Tsapako olona miresaka sy mahita zanako aho rehefa le Mitrotroka setroka maromaro iny akia neny a! Inona akia ny idirako amin'izay fiangonana tsony a! Sahala tapy a! Oh Rato! Dia tena tsy tahotra tsy henatra fa dia sahinao ny manao tsinontsinona ny fisian'Andriamanitra fa aleonao manandratra an'i Satana sy ny devoly ratsy izay manandevo anao io? Tsy aferanao izany ramatoa ity fa anay sy Rabelza a! Andriamanitra ô! Toa mba vavaka ihany hatramin'izay fa inona no eo eh? Aleo mihitsy tonga dia samy amin'ny lalana e! Samy mibarakay na samy mibarakay aza tsy olana mibanjy mihitsy ah! Kôzy e! Sady za koa tsy miara-mipetraka amin'ny mpamono olona sy mpilalao faty. Mazava ve zany e? Ary aleha! Ostra! Vady nekeko teo ambony alitara ianao Rado a! Tsy aleto aho n'ino nidona n'ino nitranga. Moa adinonà ny voady izay natao? Na an-kafaliana na an-karatsiana, na mitombo harena isika na miha-malahelo dia hitia sy hanaja anao aho ary hijanona ho anao irery ihany mandra-piavian'ny fahafatesana. Marina tsara hoe tsy rarahako izany ramatoa ty a! Tsy rarahako izany. Tsy nivoady tamin'ny tena mihitsy aho hoe raha hamono ny zanako aza dia hijanona amin'ity aho a! Andray! Tsy inona mihitsy hoe tadiavo tena ity a! Samy mitady samy mitady be izany izay ity a! Tena niova ianao Rado a! Tena niova ary tena ahoana koa? Sa anao no manambana sy mitady hamono ahy? Hitako hatramin'ny oviana izany? Manomboka izao ity a! Na za koa aza anie Rato mba malahelo e! Saingy manaiky izay voalahatra aho fa toa ahilika ho aty amiko indray. Sao dia adinonao ary fa anisan'ny nankarary an'iny zaza iny koa anie tsy fahitana anao naharitra e! Noho izy efa zatra anao. Firy volana ianao tany tsy tratra antso. Efa tsy niteny aho. Nataoko nahafaly ny fahatongavanao. Izao anefa dia izaho foana no kidrakidrainao ato. Ohatrizay le ty e! Ary hatramin'ny lovila koa kiala ratsy no miseho be fahamaliana tahaka an'izany a! Tena mitady amiko mihitsy ty marina e! Tena tsy nampoiziko ny nofitako izao Rado. Izy ilay be fitiavana sy be fandeferana fahiny no lasa mahay mamono sy manao teny mahery. Ah, mba tsy mivoaka ny vavany kosa aloha ny teny ratsy na izany aza e. Andriamanitra ô, mihaino vavaka ianao. Mino aho fa tsy hampitondra izay tsy zakako ianao. Ianao no mahita ny fo sy ny voa. Tsy mahita an'iza hitarainana ankoatra anao aho. Ireo fianakaviako alavitra daholo. Izaho tsy dia tia miresadresaka amin'ireto vehivavy eto an-tanàna fa ratsiratsy toetra sy mampiady hono ireo hozy Rado. Ary maninona marina moa raha manantona an'i Neny Ravao renin'i Rado aho e? Efa mitady ho henjana mantsy ity raharaha ity. Sady mba tsara fifandraisana amiko ihany mantsy iny rafozako iny. Hum, tsy hahandry ela fa rahampitso maraina ihany dia ho any aminy. Eny hoa retsy. Elaela mihitsy anie izany zanako izany tsy nandalo e! Tonga mivady tokoa moa ny olona dia hadino teto neniko. Zay hoe aleo tsy helingelenina fa mbola manonitra ny fotoana tsy nihaonana angamba. Eo indray neny sy ilay sangisangy mahamenatra a! Dry, ka tsy marina kosa ary ve izany teniko izany e? Za ange anaka teo niala e! Haiko tsara ny hamamian'izany fitiavana izany, ary teto amiko Rado ny lehibe ka haiko tsara ny toetran'io zanako io, haiko tsara ny fitiavany anao. Nahazo aloha ianao anaka nahazo an'iny a! Indrisy mantsy ry Neny. Ndry! Fa inona ity mampitanondrika sy mampiseto anao ry anako ô? Misy olana angaha? Sa nandratra anao ny teniko teo? Tsy izany mihitsy ry Neny a! Niova i Rado hatramin'izay nahatongavany izay. A! Ahoana tsara hoe ry Mialy e? I Rado ve? Ie. Aa, ohatran'ny tsy mino aho ka! Aleo fa ho tantaraiko an'i Neny e. Dia tahaka izany re ry Neny ny tranga misy ao aminay sy ny fiovan'i Rado a. Ah, ndray re anako! Tsy manana an'iza hitarainana ankoatra anao aho. Ary inoako fa tsy hanosi-boho-tanana na hanome tsiny ahy ianao. Tena gaga indray aho retsy amin'izany zavatra lazain-dry izany. Raha olon-kafa aloha no niteny sy nitantara an'izany tamiko dia tsy hino aho e! Ary heveriko ho fanaratsiana an-dRado zanako fotsiny ihany. Fa dia indry mihitsy izao no tonga eto amiko dia. Re! Vaka fotsiny ny saiko. Niezaka ihany ary Neny ny tsy hitaraina taminareo noho ny hoe tokantrano tsy hahaka. Fa tena tsy hitako intsony izay hevitra. Ehe. Aza matahotra ndry retsy a! Hiaraka hitady vahaolana isika. Ary iza indray no heverin-dry hakana hevitra raha tsy ny ray aman-dreny e! Raha nareo samy tanora amin'izao mantsy no fampaka hevitra dia matetika torohevitra tsy mahasoa no betsaka. Ary tsy tiako koa ndry ho manga ny vono izany, dia ahoana moa ny henatra ny any ambanivohitra raha misy mahare izany? Ah! Afa-baraka mihitsy! Ah! Ok anefa ry neny mba tsy ho fantatr'i Rado hoe tonga nitaraina teto aminao aho a! Efa noferany ihany aho mantsy tsy ho be taraina na amin'iza na amin'iza, sao vao mainka tezitra azy. Ee, aza matahotra retsy ndry a! Ho porofointsika amin'i Rado sy izao fiaraha-monina misy izao fa tsy hoe rehefa vinanto sy rafozana akory dia tsy maintsy sakay sy maso foana fa ny vinanto sy ny rafozana koa afaka mifankatia sy miara-miasa tsara. Tsy midika ho tsy fitiavako an'i Rado akory izany fa rehefa tsy mety ny ataony na zanako aza dia bedesiko satria tiako ary tsy tiako ny hanan-dratsy ka aleo faizina mihitsy izy e! Misaotra Neny a! Mitroka re mazala Dera fadrika valala Alarina ry madama Ahitana bady akama Polisy bota lasa tapary Zay indray le vadiko Mitroka marina. re Inona indray re ny zavatra hitranga eto e? Ary mba tonga aloha anie izy Any androany e! Hum, fa dia mbola mamo ihany. Ody re ry Kalami a! Masaka ve vary ô? Aiza vary, aiza laoka, aiza toaka e? Tonga dada ô Kalami a! Dry! Andray kosa e! Tena tonga jusqu'à combien lesy ialahy Rado? Mafy mihitsy ity mahazo antsika ah! Dia tena tsy misy ratra intsony mihitsy ve Rado amin'ity hamamoana amin'ity andro mazava be ity ah? Amin'ny telo sasany tolakandro anie izao e! Jereo ny hamamoanao mivembena eran'ny arabe sy ny tokotany. Ahoana moa izao fiarahamonina amin'izao? Tonga dia hay ve? Mangina. Tonga dia mangina ny vava fa tsy volan'ny fiarahamonina no sotroiko toaka fa ah! Ary tsy hanao ihany koa fa an'i Rado madiodio. Mazava ve izay a? Raha ny ora indray an, tsy mifidy ora ny helodrado ny fisotroana fa rehefa te hipy izy dia mipy, fa ianao kosa rehefa tsy mahatanty fa te hipa dia afaka mipa. Tsy aleto aho Rado a! Iza no hikarakara anao raha lasa aho? Sa va re ho raofina amin'ny lapelina mihitsy ity vao hiala tantrano amiko izany e? Ary tsy ilaina be ranomaso eo fa mbola tsy mandefa lacrymogène koa ny force de l'ordre ry milatsaka ny ranomaso an'itony. Tsy alefa. Sa mitady indray ve? Mitady? Ah ka. Oka kely Rado aza. Fa taiza koa no nipoiranareo teo e? Fa inona koa nefa ny ataonareo aty e? Sady amin'izay miditra tsy mira tokony hidirana ange nareo raha bofy. Za kely aza mba bofibofina a! Sahala amin'ireny zaza tsy nateraka ireny itony. Heverin'io loha be anao io moa fa lehibe ohatry ny omby ohatr'izao ianao raha. Tena marina e! Oka koa fa tena tonga ny reserviste mpandry tany a! Tsy mbola lera ilana renfort eo aho zao miantso anareo Rabofy e! Ho avy any ihany ny antso rehefa tena mahamay ny attaque a! Rabofy a! Mafy ange ny mahazo ato ry Rabofy e! Neny mantsy e! Novonoina io zanako. Tsy mila an'io aho ry Neny a! Moramora kely ny vavanao Rado a! Tsy anareo ve tonga dia hody fa avera tokantranonay ange ity. Tena aleo angaha ianao mivoaka ny faritra ry Neny a! Zay no mety Aa! Hay fandroahana tahaka izany mihitsy no mahazo ato. Ho hitanao tsara ny hahazo anao fa ndao ary. Za koa tsy hijanona eto. Lasa re aho. Neny a! Neny! Eny ry Neny ô! Aza minenинeny eo ty. Dia sahanao ve ry Rado ny nandroaka an'ireny nahitanao masoandro? Ny hahalavitra an'azy efa tsy fidiny. Tsy ilaiko miteny akory ianao e! Miala manaraka azy any raha malahelo an'azy ianao. Lasa hoa! Aiza! Aiza! Zavatra tsy mety ange zany varavara zany e! Ie, mety amin'ny bandy koa izao rangaha. Amin'izay koa tsy mahazo melomelona an'ilay Rasoherina iny. Ohatr'izay. Ary toa maizina hatramin'ny ato hatrany sa tapaka indray ve ny jiro e? Andraso hoe io fa nirehatra koa da aiza aiza zany kala ratsy iny? Olo mialy a! Olo mialy malala ô! Vadiko ô, aiza ny sakafon'i dada fa tonga izy e! Otrany tsy misy mamaly ange zany e! Aleo hoe jerena any an'efitrano aloha. Otrany tena tsy misy olona mihitsy ato izany a! Aleo aloha zany hatory e! Ah, soa ihany koa fa betsaka ny tsaky, betsaka ny tsaky tamin'ilay revy tary teo. Fa raha tsy izany a, nandry fotsy tato izany fa tonga dia midaboka aloha izany izao. Mody e! Mody ô! Iza izao e? Za ihany re ry Neny a! Rado ihany e! Humm! Hay ve Rado e! Fa tsy nisava mandrak'alina angaha ny toaka sa mitady vazo ny vao maraina hono no mandondona aty? Ary sao dia diso adiresy aza zato izy fa sao dia tsy aty no tokony alehanao fa any anaty bar? Aa, ok re ry Neny a! Mba vahao aloha e! Tsy hita ange ny aly e! Sao mba nakaty aminao aty izy. Tsy misy idirako ny raharaha tokantranonareo Rado a! Ampiaro vavanao ary lasa ianao mandeha. Avoay ao ny vadiko e! Fantatro fa ao aminao ao izy ary efa nafeninao. Aa! Aza avoaka eo ange raha tsy polisy no haka azy eo. Nalefako nody any ambanivohitra izy ry anona. Rehefa tsy tiana dia nalefako nody fa manjary mandany zara ho an'ny sasany fotsiny e! Zanak'olona tsara tarehy iny ko giazanao fotsiny. Any izy ry anona mba mahazo an'izay anjarany a! Zo retsy ialahy ty ry rado miaina tsara tsy misy mpanelingelina. Ankizy namonjy ny tany niaviany. Nody any amin'ny taniny ny Jiosy e! Neny koa nilaza ny tsy hifanerasera amiko intsony. Ary maninona moa raha mba mitady bandy akama hiara-hifety amin'izao fahafahana izao e? Andraso hoe hiantso an'i Haja sady efa elaela izay tsy nisy fiarahana tamin'ireny mpiara-miasa ireny a! Andraso hoe. Ah! Izay fa maneno kosa ny finday an'i Liriko. Allô? Dia ahoana letsy Rahiaja? Ahoana letsy Rato a? Sao dia tokony asiana dombera kely letsy fa ela izay tsy niarahana izay marina a! Ny anay ato efa manomboka e! Miaraka amin'i Tale ato. Ankaona hanenjika anay aty elah? Fa aiza ho aiza lisany amin'izao? Aty amin'ilay toerana mahazatra falehantsika taloha iny ihany letsy e! Alefa ho avy any ary aho. Mety amin'ny bandy tsara izany. Ary mbola tadidiko io kianja filalaovana fahiny io a! Ok, ho avy e! Tena mahafinaritra ny miaina e! Asio kely ihany letsy aloha ry Haja ny toaka. Asio kely ihany aloha mba hiakatra tsara e. Efa be ihany anie letsy izay raha izay vita izay e. Ary ilay ty mody tsy mandeha tsy mandeha kanefa lasa lavitra be a. Mampihontsina an'i Rado letsy io a. Alefa letsy e, alefaso e. Mba hifaninana kely tsika amin'ny tram e. Sa tale koa hilalao hiaraka aminay e? Ny tena gaga amin'i Sety tokoa Rado fa taloha tsika raha miaraka tahaka izao ranom-boankazo sy sakafo no raisin'i Se. Tsy manendry akory na zavatra kely misy alikaola aza. Na za koa aza tale a! Za tena gaga mihitsy ka! Hitako taiza Rado no namely alikaola izany? Aiza le taloha terena ohatran'ireny inona ireny vao matelina sy misotro ilay dovera kely eran'ny vera? Ankehitriny lasa hifaninana sy hilalao hiaraka amiko amin'ny fisotroana hono. Aza atao an'izany fa mba mifaly aho fa afaka rangaha. Tena faly aho. Fa misy inona Rado a? Lazao iaraha-mifaly e! Samy te hifaly mantsy tsika izao izany ko! Zao le lazako aminareo hoe afaka aho e! Fa tsy mendrika hifaliana ve zany ry zalahy an? Ao ampiakaro zany vera ary e! Dia sahan'lah lesy ry Rado no nandefa an'iny zana-domohina iny hiverina any anaty ala any. Raha mba fantatr'elah mantsy fa Anisan'ireo mpihaza nihaza fatratra azy ito anoloan'ilay ito fa niala maina. Aiza re ny toerana ahitako azy e? Dia lozako marina. Nisy fiantraikany teo amin'ny tokantranon'i Rado ny fanimbako an'ilay piso noho ny fialonako azy tamin'ireny. Tena efonako ankolaka letsy Rado ô! Sa hiparataka an'izany amin'ny lahiny efa maha olombelona. Fa inona daholo ireto maha lasa saina anareo e? Toa samy variana daholo ka tsisy mampiakatra ny verany. Oay, mbola mamakafaka kely an'ilay zavatra notantarain'i se teo ry Rado a! Ao ary e! Ao, ao ampiakaro ny very ho fahafahan'i Rado izany e! Ok ary e! Ho an'ny fahafahana letsy e! Eny ary, ho an'ny fahafahana e! Oay marina! Fa aiza izany ary inona no ataoko eto? Hay taitra ialahy a! Bonjour chérie! Dray! Fa iza moa ianao azafady? Andray! Dia tsy tadidin'lah ve? Nilokaloka ery nefa ialahy alina fa hiaraka tsy misy mpanelingelina isika. Dia nanaiky aho ny hiandry hiaraka amin'lah tato. Inona re ity zava-doza vitako ity e? Fa loza ahoana kosa e? Fahasambarana ve ny rana dia loza ahoana? E, ary nankaiza daholo ny fitafiako sasany e? An? Nampirimiko ato re a! Ary aiza ilay vola nifanarahana alina? Ohatrinona indray koa izao izany e? Mody mitapy koa ve ity bandy ity izany sa tena folaky ny alina e? Hitako tafiditra ihany aloha izy omaly iny e! Efa nanao ranomaso toaka fotsiny teo amin'ireo namana. Avy eo nahay nanadala ahy ery. Za koa aza mba babony ko! Izy aloha tsy ratsy e! Aleo rangahy tsy kapohana mafy ah! 50 alina e! Fa ataovy 30 alina fotsiny ataoko frais en taxi mody sa aterinao aho? Fa aiza ianao no mody? Eny Anosibe. Hay, lalako ihany iny e! Fa aleo fa ateriko ianao fa maka maika haka aina any an-trano aho. Afaka mijanona any amiko anie ialahy maka aina e! Sady karakaraiko tsara mihitsy raha tonga any an! Aza dia be sangy eo re a! Iza tokoa moa fa na ny anaranao aza ange tsy fantatro akory e! Felana re a! Andao ary re ry Felana a! Mba inona koa ara no nampijabaka tamin'ny sipa iny e? Marina aloha fa hoe afaka fa tsy hiditra olana amin'iny indray kosa aloha e! Tena mamy be loatra kosa iny omaly iny a! Marina raha nisy tadidiko hatramin'izay niafaran'ny korana teo niaraka tamin'i Tale sy Haja iny akory. Hum, tena aleo aloha ahato kely ilay fisotroana fa manomboka manary fitadidiana aho zany an! Rado a! Afaka mandalo kely ato amin'ny biraoko ve tsy azafady? Eny Andriamatoa Tale, ho avy aho. Eto ivelany eto mihitsy aho izao. Fa aleo fa tonga dia hivily ao aminao aho. Hum. Mandrosoa ary e! Izao a! Nampiantso an'i Se aho Rado, fa tsikaritra tato ho ato fa tena nikorotana ny asan'i Se a! Raha olon-kafa no teo amin'ny toeran'i Se, tsy nampiantso tahaka izao aho fa mety taratasy avy hatrany no voarain'i Se. Ka miangavy an'i Se aho amin'ny maha ray antsika mba avereno ilay fahavitrihana sy fahazotoana ary ilay rado fantatro fahiny. Tsy te handray fanapahan-kevitra avy hatrany aho fa aleo aloha miala nenina miteny an'i Se. Inoako fa mbola azo tenenina tsara Se io a! Misaotra anao tsy nisorona tale a! Ary mbola mamerina indray ny fahatokisana. Hiezaka hiova aho tompoko. Aa, ny amin'ny maha mpiara-miasa eo ihany Rado a! Fa ny maha mpinamana sy ny fahavitrihan'i Se hatramin'izay no tena antony nampiantsoako an'i Se manokana ohatr'izao. Eny re tale ô, mankasitraka. Ary ilaozako hanao ny asako angaha aloha ianao? Ndeha za tsy izy ary e! Dia tahaka an'iny tokoa moa sisa no niafaran'i Rado? Jereo anie ry izy raha tsy nanjary nahitsy lava volo kely ery a! Ny fitafy amin'izany zara raha misolo ao anatin'ny herinandro. Ny volombava nifamaly tamin'ny hareza angaha? Tompon'andraikitra amin'izao fahavoazan-dRado izao aho e! Raha mba niezaka aho tamin'ireny nampiakatra azy taty vatany vao narary ny zanany mety tsy ho tahaka izao ny hiafarany. Dia nentin'ny fitiavana adaladala koa moa ny tena ka tsy mba nandinika akory izay tokony sy tsy tokony ho atao. Fa tena hendry ilay vadin'i Rado ka. Raha vehivavy hafahafa angamba no teo amin'ny toerany dia efa nanaiky sy nety tamin'izay nilako azy. Taiza no mbola nisy tsy nanaiky ahy raha vao viraviraiko sy ampahitako tarehim-bola fotsiny? Hum. Tsy mandry ny saiko fa tsy maintsy hiezaka aho hanampy an-dRado hiala amin'izao olana misavorovoro eo aminy izao ka. Efa ho roa volana izay no nandehanan'i Mialy. Tsy re intsony izy izay hoe nanao ahoana na nanao ahoana. Ary mba lasa any ambanivohitra tokoa ve izy iny e? Mba niezaka indray aho nanary dia tamin'ny felana izay noheveriko ho mpivaro-tena izy iny. Kay tovovavy sendra mba nikorana tao amin'ilay trano fanaovana lanonana iny fotsiny. Tiako izy fa saingy izy ohatran'ny mitady hifehy sy hiditra lalina be loatra sahady amin'ny fiainako dia nalehako mihitsy aloha najanona ka. Sa mieritreritry ny hanova ka ny eo ihany no eo? Humm. Humm. Fa ty trano mikorontana sy maloto ty aloha lesy Rado no mila fandaminana ka. Aiza rangaha zany taloha? Na lovia tsy miverina amin'ny toerany aza ohatran'ny inona fibedesany Mialy aho hoe mba avereno amin'ny toerany io zavatra nalainao io. Mba miseho miteny ery aho tamin'ireny rehefa mba tsy madio na somary tsy mahafa-po izay ny akanjo. Izao izy tiako. Ny eo maloto, ny eo tsy voasasa. Fitsitsiana ny lamba madio amin'izany mangina fotsiny. Hum, mila mandini-tena ialahy Rado ka. Marina moa. Ndry! Fa angaha hono ry Tony nahita ny varavaran'i Rabôfy ihany e! Aoka moa re izay ry Neny a! Nanenenako ny teny mankarary sy ny vava ratsy vitako taminao sy Mialy. Esy aho e Rado e! Jereo nge ty ahianao ramose Rado e! Vao volana vitsy monja ny loza mialy de jereo ty enao! Dray! Marina tsy irony kifafa mihoaka irony no tsy hitako! Mialy izay ihany e! Bolangina sy malandilandina ery tratran'ny hanin-kotrana sy ny rivotra madio any ambanivohitra. Neny ramose Rado ty, ny volo aza nifamaly tamin'ny fiako sy ny hety. Dray! Haratsin'izay olona re izany e! Hum! Tsy niteraka tahaka izao kosa aloha e! Ary mba anisan'ireny le bogosy ireny ihany koa tompoko lahy vadiko fa tsy tahaka an'izao velively mihitsy a! Eh, aza latsaina intsony ary ry Neny a! Izany no marina ko! Latsaka an-katerena ny fiainako ankehitriny. Nentin'ny fo sy ny tsy fieritreretana aho ka nanaotao foana. Ry, Izany ny alehany ry anona rehefa lomorina sy tsy mba mandinika a! Nen'ny olona ary hitady ny tovovavy takan'ireny no atao, nenareo ariana, ndry! Izany tokoa ilay hoe Andriamanitra no nanome fa i Balita no tsy nambinina. Tsy meko tsiny aloha Mialy raha nangata-tsodrano tamiko tamin'ny telefaonina fa hiaraka amin'ilay tovolahy sakaizan'ny fahazaza taminy tany ambanivohitra hono izy e. Ahoana tsara hoe e? Izany re no izy e! Dia sahanao ve ry Neny ny nanome tsodrano azy e? Ndry! Ka inona no olana? Antana tsy manitra ko lasan'olona vao mamerovero hahahaha Efa tsy ho vinantiko ve izy tsy ho vinatin'olona Rado ô! Sambatra aloha izay ho rafozan'iny tovovavy iny e! Tsotra, malemy paika, manaja vady, neny ny tena no adalako. Esy aho e Rado e! Mifona aminao aho Neny a! Nanenenako ahy ny vitako na taminao izany na tamin'i Mialy. Mba omeo ahy le laharana niantsoan'i Mialy anao. Le le finday aho mantsy najanony ao an-trano e! Hum! Raha izaho aloha tsy mitana alahelo aminao mihitsy aho Rado a! Fa raha ny hoe hanome anao an'ilay laharana efa noferany mafy mihitsy mba tsy homena anao? Sao hono ho any indray ianao ka hanakorotana sy hamono azy ka matahotra izy. Iny aloha tsy homeko a! Raha reto tanako roa reto ry neny tsy hatoky hikasika sy handratra an'i Mialy izany intsony a! Humm! Ka rehefa tsy tanana ve tsy ho tongotra ny ray e! Mahita ny fahatsoran'ilay zanak'olona dia manararaotra ery ratsy ny alikaolany. Tsarovy nge Rado fa tsy ny fikasihan-tanana ihany fa eny na dia ny teny aloaky ny vava aza dia mandratra sy herisetra ihany koa e! Ho afa-maina moa ianao raha mitory tokoa iny zanak'olona iny an! Neny ô! Tsy hanao herisetra amin'i Mialy intsony aho na amin'ny endriny inona na amin'ny endriny inona na amin'ny fomba ahoana. Ity sy hanaja azy aho. Eny ary ka! Dia samy ho tsarain'ny tantara eto moa tsika ko. Zao ry Neny a! Ndao tsika sy Neny hiaraka hapody amin'i Mialy. Mba miangavy re ah! Ok tsia a! Fa nahoana? Tsisy alainao baraka kosa any aloha a! Sady efa nambarako anao ne f'efa manambady Mialy e! Aa, tsy mino an'izany kosa ary Neny a! Fantatro ny fitiavana sy ny fanajan'i Mialy ahy. Ee, ndao tsika ho any na hanaiky izy na tsia ry Neny a! Andray, voadona mafy ity. Izao e! Ie. Ny alina mitondra fisainana. E, ny tanety lava koa misy fisainana fa raha vonona ny hiova sy hiala amin'ireo toetra ratsy ireo ianao, dia amin'ny sabotsy maraina alaivo eto. Izany ve ry Neny? Izany hoa. Manaiky ny hiaraka amiko ianao? Indreko efa Neny fa tsy bofiko. Faly be ary Neny a! Ao fa ho hendry amin'izay ity zanaka adalanao re ry Neny ô! Misaotra Neny a! Ary ndeha vonjeo amin'izay ilay tokantranonao fa mangatsiaka ao e! Dia mba karakarao sy ataovy milamina tsara fa handray vahiny izany ko! Dia. Mba manao tsaratsara endrika kosa tonga eto amiko eto amin'ny sabotsy a! Fa raha sahala amin'izao dia tsy mba handeha hiaraka aminao mihitsy aho. Eny e, voaray re ry Neny a! Lasa ary aho aloha e! Velomy Neny. Veloma zanako bofy e! Zany ny aina ka te hanao aminy eo. Dry! Fa tsy feon'ny fiaran'i Rado ve izany miklaxon vao maraina izany? Fa dia inona loatra ry Rado ny fohazana maraina tao a? Nianjera tao ambony fandriana tao angaha? Sa hoe maimaika ohatry ny boka hanambady? Aa, tena niova mihitsy ity reniko ity ka! Aiza ko niarahaba tsy vita dia mianindrona sahady no ataony. Salama ve aloha Neny e? Salama ka! Mandrosoa ato an-trano. Za zany mantsy mbola hiomana vetivety ko! Ee, aleo za eto ihany ry Neny no miandry fa manjary ela indray ka! Aza ela fotsiny ianao miomana ao a! Mba efa nisakafo maraina moa izany ianao io? Tena tsy mahatelina an'izany ary ry Neny a! Maika hita amin'i Mialy aho ka tsy mahatelin-kanina. Ka tandremo ary ho faty an-dalana amin'ny hanoanana neniko. Izany no tena hoe mitady fahoriana ho an'ny tena. Aa, ndehana re ianao ry Neny miomana a! Tara ange tsika e! Lasan'ny olona ao ihany ny vadiko. Mba ela koa rangahy ry neny izany miomana ka. Aiza ko tamin'ny fito maraina no tonga teto, amin'ny valo maraina izao mbola tsy nivoaka tao ihany. Manoatra noho ireny izy ireny no alaina vady ka mampiandry ora sy minitra maromaro. Aleo taitairina kely amin'ny klaxon rangaha. Efa ho vita re e! Rado a! Ahoana re izay ry Neny a! Mankanesa aty mihitsy aloha ianao fa misy zavatra manahirana ato ka! Izay no mahasimokotra ato fa midira mihitsy aloha aty! Inona izany mahasomokotra an'i Neny ato izany e an? Oay! Fa inona re ty hitan'ny masoko e? Manonofy ve ary Neny a? An? Tsy manonofy ianao ka! I Mialy vadinao tokoa io tazanao io. Ary mianjaika sy tsara Voatra ary tsara kolokolo aok'izany. Arahan-tsiky malefaka eo am-pandraisana anao. Ry Neny koa dia efa mahay mandoky ery. Manahoana Rado malalako? Andray. Mifona aminao ary Mialy a. Nanenenako ny ditrako sy ny hadalako e. Mifona aminao aho, aza mitana alahelo amiko. Mialy aho. Hmm? Hiova aho manomboka izao ary hiezaky ny hanaja anao. Ah, mitsangana ianao Rado a. Mialy. Aza mandohalika tahaka izao moa fa tsy mitana ary tsy manana alahelo aminao ne aho e. Vonona ny hamela anao aho. Mitsangana izany havako izany ah. Ary tsy ho fafako ny ranomasonao. Ndry, tena nitomany ilay vadiko neny a! Saika tsy laitra nampanginina ohatran'ireny zazakely ireny. Sady amin'izay tsy mba ranomaso toaka fa asa izay nanjo azy. Hum, tsy miala amin'i Neny aho raha maninomaninona io vadiko io an! Eny hoa ry Rija, efa ela koa aho izay tsy nahita azy nitomany tahaka izao. Hay ve be konetaka ohatr'izany ilay zanako lahy tokana re olona ô! Ehe, aza tsiny re ry izy mianaka fa tsy tanako intsony ny ranomasoko a! Be loatra ny zavatra nifaomaofao tao an-dohako teo am-pahitana an'i Mialy. Ilay akanjo nanaovany tamin'ny vodiondrinay mantsy iny nanaovany iny dia nitamberina tao ilay daty na ny ora tahaka an'izao ihany koa. Nalahelo aho noho ireo vono sy latsa nataoko taminy. Faly koa anefa fa hitako ihany ilay vadiko. Fa hono hoa, misy afaka manazava amiko ny anton'izao rehetra izao ve e? Hazavao aminy ry Neny ny fizotran'ny tantara a! Izao ary e! Eny ry Neny. Tonga teto amiko Mialy, nitaraina tamin'ny zavatra nataonao taminy. Natahotra anao anefa izy ka noferany mafy aho tsy hiteny aminao hoe nitaraina tamiko izy. Saika tsy nino aho aloha, ka ny hevitra hitanay dia ny hoe rehefa ianao manao ny ataonao iny dia miantso ahy telephone miala. Tsy atao tsikaritrao izany rehetra izany fa izaho aty mahare tsara ny vava sy ny teny ataonao ka dia efa niomana ny hiala ny trano hamonjy ny tranonareo. Izay no nahatonga an'ireny izaho tonga tampoka tany aminareo niaro amin'i Mialy iny. Kanjo moa Nahazo roka ohatr'ireny koa. Aleo ary neny haka kely le tsakotsako efa voamantsika ao a! Eny tokoa retsy a! Sady ity vahinintsika ity tsy hay na efa nisakafo na nanao ahoana fa efa maraindraina izy io no tonga teo ko! Mety efa nandry fotsy mandrak'alina mihitsy ary angamba ry neniko. Asa ry retsy. Tsisy nikarakara tao ny vadiko ry neny e! Sa nampiditra an-dRasoamanantena tao? Aa, aza ilaozanareo mianaka manala sy manao an'izay hahamenatra eto nareo ka. Tohizo ry Neny le resaka fa mihaino anao ange aho e. Eny ary e. Io maraina io ihany dia nalaiko tao Mialy ka nasaiko nipetraka taty amiko. Tsy nalefako velively tany ambanivohitra izany izy. Hitany sy reny reny ianao makaty reny. Ianao tonga taty nitady azy voalohany iny. Tamin'iny dia efa niteny izy fa hiverina any aminao fa tsy navelako. Aleo aloha faizina sy anarina kely ianao. Nanomboka teo dia nanao ireny fihetsika somary masiaka sy vavana taminao ireny aho mba hahatonga saina anao tsikelikely. Somary nanasarotra ihany aloha ilay izy tamin'ny voalohany satria tsy toetra nahazatra ahy loatra. Fa nanjary nahay nilalao film aho rehefa naditra ny zanako. Ka tena gaga ange ary neny hoe neny le mpanambitamby sy be aniany tamiko taloha no lasa mahatafavoaka vava tahaka an'ireny e! Tena mahay milalao film tokoa ianao ry neny a! Tonga dia lany raha misy an'irony casting irony fa manova e! Casting inona koa retsy no ataoko amin'ity fahanterako a! Ny hilalao miaraka amin'ny zafikeliko izao no mahamaika ahy. Sa ahoana retsy ry Mialy? Marina tokoa izany ry Neny a! Rado a! Hum? Tsy fidiny ho any ny sitaka ny tokantranontsika fa tahotry ny ho afa-jaza indray noho ny vono sy ny tebiteby amin'ny ataonao. An! Mialy! Ahoana tsara hoe e? Ah, mitoe-jaza izany ianao io? Eny rahavako, efa ho dimy volana ny zaza ato an-kiboko. Andray izany hafaliako marina. Avo ny lanitra ka tsy takatro. Ka nahoana no tsy nolazainao tamiko izany e? Ka ianao anie raha tsy mamo miditra ny trano dia kizitina sy toy inona e? Dia aleoko tsy niteny. Niandry ny fotoana nahamety azy aho dia anio izany. Ty lozako. Saika nahavanon-doza nahafaty ny rainisombin'ny aiko aho marina a! Ary saika handray vonona izany ilay sakaiza fahazaza raha izany a! An? Sakaiza fahazaza inona koa izany e? Ny hadalany re tsikambo a! Saika hanary jokera indray ny zanako lahy. Ndry, mandeha tokoa izany taona izany an! Efa taona sahady ity ratsy kely. Jereto izy mianaka misangisangy etsy an-jaridaina. Tena niova tokoa aloha izy taorian'iny zava-nitranga iny e. Niverina nanome teny nampitambitamby ary nianahatsaina ihany koa. Ratsy tsy adinony velively ny manontany sy mijery an-dRado isaky ny tonga izy. Mifaningo-po tanteraka izy mianaka ary miray saina izay mivady ato an-trano. Jereo lahy ange neny Rajo e! Lasa saina irery eo ambony seza vato io. Na tsy tazany akory tsika sy ialahy manatona azy. Oay! Hay ve nareo mianaka efa eto akaikiko eto e? Ah! Mandinika ny lasa hoa za dia variana eto e! Lasa toy ny nofy ratsy re ireny ry Mialy a! Lasa saika naningotra ny aina. Saika za ihany no haningotra ny ain'ny zanako, ny ain'ny vadiko. Soa fa nalako tonga saina fa raha tsy izany simbiko ny aina. Miainga indray ny aingam-panahin'ny vadiko poeta a! Ary andeha aloha tsika hiditra any an-trano ka! Efa masaka ny sakafo. Efa niantso teo Neny Ravao fa niandry anareo mianaka fotsiny aho. Andao lesy Rajo hisasa tanana tsika, andao hisasa tanana tsika sy ialahy haingana. Nirifatra indray sy soavaly indray ry Mialy fa ndry ity tsy afaka mihazakazaka amin'ity kibo be efa miandry andro hiterahana. Kolo FM manolotra ho anao. Aina mifaningotra. Tantara mitohy. Nosoratan'i Rija Niaina. Novelomin'i Tapa-porohana, Christophe Rabearimanana, Nofy. Niaraka tamin'i Nirina, Felana ary Sofaniry. Nandray feo, Felana Andriamalala. Nandrindra lafiny teknika, Dida Montero. Tompon'andraikitra sy mpanantontosa, Tapa-porohana.